Miarapa tompoko fahatafaraka aminao indray anatin'izao fandarana ankitsipo izao tonga soa atao anatin'ity fandarantsy izay rahanao isaky ny zoma tahaka izao eto amin'ny Kolo TV ho an'ny androany dia natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny mpanjifa ka izay indrindra no iompana ny ady-hevitra eto amin'ny fandarana ankitsipo tamin'ity androany ity izay nanasana manokana n'Andriamatoa Rakotondravony Mamitina mpiaro ny zon'ny mpanjifa eo anivon'ny vondrona Kardioka miarapanao tonga soa eto amin'ny fandarana ankitsipo. Dia faly miaraba ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny Kolo TV dia miaraba koa ny mpanaraka izao fandarana izao. Vahiny manaraka atao anatin'ny fandarana ankitsipo Andriamatoa Rakoto David Oliva Niaina sojabe eo anivon'ny faculté d'Aix université n'Antananarivo ary pahitoekarena ihany koa ny tenany miaraba tompoko. Ia faly miaraba antsika rehetra mpiara-miasa eto amin'ny Kolo TV sy ny mpanaraka izao fandarana izao ihany koa ary misaotra anareo noho ny fanasana nataonareo taminay. Toy ny mazatra atao anatin'ny fandarana dia anaraka fanadihadiana iray isika miompana indrindra tamin'izay fanamariana ny andron'ny fanjifana izay tamin'ity androany ity. Ny 25 Martsa no andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny mpanjifa. Raha ny fanadihadiana natao mandidina ny 700 ny izay zon'ny mpanjifa izay no tsy voahaja eto amintsika raha nambarany ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Mbola maro ireo olom-pirenena tsy mahafantatra izay zo izay. Ny ahafantaran'ny olona matetika dia tsisy afa-tsy hoe firiana taxi be entana vanidady izany mahafantaran'ny olona hoe zon'ny mpanjifa. Tsy izay anefa amin'ny ankapobeny fa amin'ny lafim-piainana rehetra mihitsy dia voakasika ny atao hoe fanjifana satria mba hiaina ianao dia raha mikasika an'izay ianao dia mba mikonsome zany tikanena toy ny ratsay fa amin'izao kosa dia zany ny fampifantarana zay 700 isan-jato mihitsy amin'ny ankapobeny dia mbola voakasika izay tsy tonga nafatr'izay zay resanao rehetra zany mahazatra antsika resantsika teo ny vidin zavatra ilaina andavanandro ny resaka fitaterana ny solika sy ny sisa izany rehetrarehetra zany dia mampimenimena daholo. Zava-dehibe araka izany ny fanabeazana olom-pirenena isiny ny fifanajana eo amin'ny samy mpisehatra sy ampiroboroboana ny zon'ny mpanjifa eto amintsika. Anisan'ny asanay no mitaiza atao hoe éducation citoyenne asanay zany ndraikitra ary mitetezana faritra mafy tsy miresaka antsika tao Antananarivo ohatran'izay ny télévision ohatran'izao fotsiny ekena ilaina fa tsy ampy donc mila ezaka zany tsika amin'ny fanabeazana olom-pirenena fa iny tena hitako hoe DSP satria na atao hoe olona tokony ahafantan-javatra zao ary dininy manao kitoto manaonao foana anjavatra tokony fantatra izany ny fitaizana fiarahamonina resana fotsiny tsy resaka hoe bus resaka chauffeur fotsiny tsy resaka hoe fa nataontsika ny code de la route io ary indrehetra ny tokony code de la route. Ny taona 2007 tany Amerika Ratsehivina no nolaniana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny mpanjifa ny 25 Martsa. Isan'ny nanaosiny io fifanarahana io i Madagasikara. Ny lalàna 25 tsipika 470 no mifehy ny antoka sy ny fiarovana ny mpanjifa. Teboka isan'ny ilana fanatsarana ihany koa io lafiny lalàna io ho iatrany ny fanazavana. Tafaverina atao anatin'ny ady-hevitra isika isan-tarantsika izany ny resaka fahefa-mividy satria raha miresaka fahefa-mividy isika raha miresaka mpanjifa isika dia tsy maintsy miresaka ny fahefa-mividin'ny mpanjifa. Raha ho anareo mpiaro ny zon'ny mpanjifa nanahoana ny fahefa-mividin'ny malagasy atao anatin'ny hoe 5 na 3 taona farany raha ny fijerinareo manokana. Raha ny fijerinay manokana aloha zao raha nandritra n'izay ataontsika hoe tao anatin'ny 5 na taona vitsivitsy zay dia hita fa tsy zakan'ny mpanjifa ny fahefa-mividy ny vesatry ny fiakarany vidin'ny fiainana zany. Hitanay fa hoe raha par rapport raha mihoatra amin'ny karama raisin'ny mpiasa zany dia misonitra hita fa misonitra isan'andro ny vidin'entana eny an-tsena ary matetika aza dia tena ny karama mpiasa ny karama ny tokantrano dia lasa herinandro dia tapitra tsy mahatratra herinandro azy fa lasa mitrosa ny olona noho izay fiakarany ny vidin'entana rehetra izay izany hoe raha amin'ny fahefa-mividy zany dia tena ambany dia ambany raha hoan'ny mpanjifa. Inona no mety hoe antony mahatonga an'izay? Maro angambany izay ny antony mahatonga an'izany satria raha jerentsika ohatra mikasika ny vary teo aloha teo zany izay efa nanaovanay hetsika ngezabe teto amin'ny
zany zao ny télévision ny gazety sy nyrehetrrehetra zany dia raha ohatra ny vary zay tirentsika hoe foto-tsakafo malagasy dia tsy misy mihitsy hetsika natao mba naniananan'izay vidim-bary zay iverinay fa hoe tena hoe foto-tsakafo ny gasy ary tsy afaka mialan'izany gasy satria mihinam-bary maraina mihinam-bary atoandro mihinam-bary riva zay moa foto-tsakafo ny azy rehefa jerena nefa le izy dia misonitra andramanalina ohatra vidim-bary ny anton'izay inona mampisonitra n'ilay vidim-bary fijerinay azy dia hoe tsy ampy ny vokatra eto Madagasikara na koa misy mihitsy ny vokatra fa ny ezaka nataon'ny fanjakana teo aloha zay namoaka ireny vokatra ireny tany ambanivohitra tany tsy misy ny lalana tsy vita ny lalana tsy vita ny famoaham-bokatra dia zay ny antony mahatonga an'ilay vokatra mitoby fotsiny any amin'ny toerana famokarana anaty any ambanivohitra rehetrarehetra any zany fa tsy tonga eto toerana mba hoe ho jifainy ny malagasy tena pihina ny faharoa koa dia natao karazana filazan'ny tanora amin'izao fotoana zao moa bizina dia lasa nanaovana bizina mihitsy ilay resaka vary ka lasa fanafarana vary ny belabe dia hitanao fa hoe le transaction fotsiny mandrapahatonga ny vary zay avy any ivelany makito dia lafo be mandrapahatonga ny eto dia vary avy any ivelany mbola vidinao ataontsika hoe ny oatra ny 900 aza ny kapoka tsy zaka ny malagasy zany zay ny antony mahatonga ny hoe betsaka ny antony mahatonga ny tsy afahany zay le efa famividy zay ohatra ny resaka solika zay miakatra foana lefa antony voalohan-karena amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara zay ny resaka jiro zay tafiditra ao anaty zay mbola resantsika moa zany rehefa mbola resantsika eto koa zay rehefa avy eo raha mitodika eto amin'ny pahitoekarena indray isika avy aiza ny fototra zany olana rehetra zany mahatonga ny hoe tsy fahazakana ny vidim-piainana ankehitriny misy antony anankiroa ny ara-toe-karena dia ny voalohany aloha dia ny tsy fahampian'ny vokatra mihitsy ary iny dia hita taratra eo amin'ny le antsoina hoe croissance économique zany ny faharoa dia ny tsy fisiany ny mesure raisina mba ahafahana manalefaka n'izay fidinany ny fahifamividin'ny mpanjifa izay zany hoe samy manana andraikitra na ny opérateur privé ny secteur privé na ny fanjakana ny secteur privé moa dia mamokatra ny andraikiny ary le vokatra misy zany vokatra hoe avy eto toerana fa misy koa rehefa tsy ampy ny avy eto toerana dia tsy maintsy manafatra avy any ivelany zany tsika ka rehefa le amin'ny akapobeany dia lasa betsaka loatra ny tsika ny afarana avy any ivelany no ilay vokarina eto anatiny dia ny fiatraikan'izay zany lasa misy fiakarana ilay vidin'entana eo amin'ny tsena iny moa zany misy amin'ny resaka taux de change ny politique monétaire satria rehefa be loatra ny importation dikan'izay zany ianao mila vola vahiny betsaka kokoa noho izay dia miakatra zany ny filana vola vahiny dia lasa midina ny valeur n'ilay vola malagasy dia izay mitarika ny fiakaran'ny vidin'entana amin'ny akapobeany ka ny anankiray koa amin'le hoe famokarana eto anatiny tsy misy fanampian'ny fanjakana loatra an'ireo tena mpamokatra vary moa no ohatra ny raisina teo fa raha mijery fotsiny ene ohatra zao ny azy ao mba tena tadidiko dia ny paoma ny Atsirabe taloha rehefa makany Atsirabe ianao dia mitondra paoma dia paoma mamy paoma vary masaka lehibe amin'izao fotoana zao le paoma avy any Atsirabe fa lasa sady kely ny tsy be rano intsony dia lasa ny olona makeny amin'ny Shoprite mividy an'le paoma menamena ngeza be iny dia hita zany fa tsy mahavita manao faninanana amin'ireo vokatra avy any ivelany le vokatritsika avy eto anatiny dia zay no ahitana hoe tsy nandray anjara andraikitra loatra zany ny fanjakana tamin'ny fanampianan'ireo mpamokatra ireo ka tokony nefany voalaza amin'ny fanjakana foana hoe priorité ny agriculture priorité ny secteur primaire fa le fiatraikan'izay fitenenana ara-politika zay
tsy mbola mipakany amin'ireo tena mpamokatra zany a dia izay no mahatonga n'lay vokatra mbola tsy mety miakatra raha mandray ny vary araka ny resahana teo le tsika tsy ampy ny ambioka ampiasain'lay olona na ratsy ny qualité an'lay ambioka tsy ampy ny fahaizany mamokatra ara-teknika mba ahafahany mamokatra betsaka satria na any amin'ireo tany aziatika ane na dia efa tery ara ny tany amin'ny karany a mbola ambony be ihany ny vokabary any amin'izareo vokatra le fahaizany an'lay teknika dia tsika sady tsy mahafian'lay teknika tsy misy ambioka tsy misy an'ilay fanampian'ny fanjakana eo amin'ilay fifaninanana amin'ireo entana avy any ivelany a dia mazava ho azy zany fa very fanambola velona ny mpamokatra ary tsy mahagaga raha midina amin'ny vokatra dia miakatra zany ny vidim-bokatra vidiny eo amin'ny tsena. Ampiko kely fotsiny ngamba ny mikasika an'lay vidim-bary le resaka vary teo hoe marina tokoa fa hoe ny vokatra lasa eritreretina hoe lasa kely nefa raha izahay izay tena hoe mandeha misirasira amin'ny vahoaka iran'ny Madagasikara tena mahita ho azy hoe misy vary any amin'ny ataontsika hoe 10 kilometra miala amin'ny route principale fa tsy tafavoaka ireo vary ireo zany nefa tsy nisy ezaka mihitsy nataon'ny fanjakana mba nikarika namoana an'izany na ohatran'izany ary matetika olombitsy manana tombontsoa amin'izay olombitsy manana tombontsoa ka rehefa manana tombontsoa ny olombitsy anankiray amin'izay tia nanaovana amin'ny vidiny io vary io manarak'izay ny eo amin'ny resaka hoe famokarana ny tany volena raha makany atsimo any fotsiny ianao any lazaina foana fa hoe kery fa raha makany atsimo any fotsiny ohatra miainga eo sakara ianao mitoraka makany dia misy ambaibongeza be tena hoe tena midadasika zay azo amin'ny volena vary somatsara ary efa nalefa teo anatrehan'ny fanjakana manam-pahefana zany zavatra any mba hajereo satria rehefa misy ny tany volena misy teknisiana be be eto amintsika aloha ilay zay teneniko rehefa manisy ihany ny ezaka ngamba nazahoan'ireo teknisiana ireo tamin'ny fanampiana ny mpamboly amin'ny lafiny teknika ary nisy vokany tokoa zay nahita hoe ohatra ny paprise zao sy ny ohatran'izany tena nisy vokany tokoa le izy teo amin'ny resaka hoe fahafantarana hoe ty tany ty zao mivary mitomby mety aminy ty tany ty zao mivary mety aminy dia tena hitanao hoe misy vokatra le izy fa ny olana ho a dia zay ngeza be zay hoe na eo amin'ny fanana tany ary dia sahirana ny gasy raha amboly amin'io tany io izy sarotra be hoe ndeha amboly eo izy dia ho avy ny sasany ndravan'ilay izy dia any olana ngeza be io zany amin'ilay tokony ho atsaraina hoe any amin'ny resaka fambolena mihitsy fa tsy any amin'ny resaka hoe le fanana tany hoe Tananarivo izy mena tany na tsy izay fa tena hoe any amin'le tany amboleny mihitsy any ny tokony hoe zany fanjakana amin'izao fotoana izao hoe ataovy re tompoko izay mabetsaka ny tany hovolena vary tsy mivary ihany fa zay azo hovolena rehetrarehetra fa zay no hery zay ny zavatra anankiray ngeza be aloha mampiakatra ny fa rehefa betsaka ny vary dia mihainy io toy izaka taminao ihany hoe matetika manoloana nireo mety hoe fiakaran'ny sarandalana ohatra ny sarany jiro sy ny rano tsy dia tena hoe andrenesam-peo matetika anareo mpiaron-jony mpanjifa fa lasa vesatra ho an'ny mpanjifa sy ny isa-tokantrano le izy inona marina moa zany tena hoe andraikitrareo ary inona no efa nataonareo manaraka an'izany tokoa zahay hoe resaka momba ny fitaterana ny desanao na resaka momba ny jirama resaka momba ny vidin-jiro ataontsika tsy resaka jirama fa momba ny vidin-jiro dia raha ohatra resaka fitaterana maro misy olona zay efa napetraka iny amin'ireny administration ny fitaterana ireny izay mitondra ny etaeta sy ny vina zany mba ho fanatsarana le fitaterana ireny fa matetika zao ny olana za zao raha mijery zay manana tomobile anankiray raha dia lasa coopérative ao amin'ny fitaterana taloha nefa tsy izany mihitsy fa vondrony zany hoe ataontsika hoe coopérative zany ary mpitatitra maromaro no anaty coopérative anankiray amin'izao fotoana zao lasa coopérative daholo zay olona na olona anankiray raha manana tomobile dia manao zay tany-kibony izy ary dia tsara ny fiakaran'ny ataontsika hoe fiakarana io nanatina ny ministera tompona ndraikitra moa tamin'izany fotoana zany hoe tsy mety amin'ny vahoaka io saran'ny fitaterana io tsy mety io ary na eto ary dia ataontsika hoe raha ho any Antsirabe tsika amin'izao fa resaka Antsirabe anao teo raha fotoana anila dia 35 000 ny frais fa rehefa ohatra ka taitaitra zalany ray alina
zany hoe tsy mba misy zavatra hoe tena ifanarahana sy fixe zany ao anatin'le izy fa zay tiano zay tiany atao ka zany zavatra zany efa nanaovan'ny mpiaron'izony mpanjifa ezaka zay foana moa mahatonga anay miantso ny mpanjifa hoe manana brao ny mpiaron'izony mpanjifa manana contact affaire dia tokony hoe ny anay moa zay doléance tonga eo aminay aloha dia exploité anay zay ezahanay mamahany zay olan'izay tonga hatrany ministère zay sy ny rehetrarehetra amin'ny lafiny atao hoe amin'ny akapobeany zany la ohatra resaka fitaterana dia tena nanao ady mavesatra zay tamin'ny resaka fitaterana io ny tsekarana satria izao mazava loatra nge resaka solika ny lazaindrareo fa hoe miakatra ny solika ka tokony hiakatra ny tsy zay ny fanatsarana ny any anatin'ny taxi be andao ho resako fotsiny hoe mba meko ohatra anankiray ohatra ny 194 sy 163 fa maninona izy no afaka amin'ny fe tsy manao 5 place fa maninona ireo mitovy amin'ny any no manao 5 place ary misy araha hoe trajet kely avy etsy sauve-maçondro makeo analakely zay tsisy fiakarana tsisy fidinana fa maninona no 500 ary mbola manao 5 place azonao ny ao anatiny amin'izany ny fofona maloto ny fahadiovan'ny tomobile satria efa nanaovana ezaka daholo zany tompoko fa zao na inona ezaka natao na inona ny ezaka natao fanjakana nge tompona andraikitra fa tsy maintsy mamoaka ny fanjakana hoe zao ny didy na izao ny cahier de charge nge tsy respecten'ny mpitatitra andao metsika ohatra hoe itosy fa maninona izy no any itosy ety analakely ny tokony terminusny fa maninona izy eo amin'ny 67 dia miverina ary amin'izao fotoana zao lasa tady isy an'izany koa makany vato makany laribia ambomanarina mitady isy an'izany zavatra zany zavatra zany efa nanaovana etsika daholo zany zavatra zany hoe tsy maintsy taterahana zay voalaza ao anatin'ny cahier de charge na ataontsika hoe fanajana ny olona miditra ao anatin'io taxi be io ary ny receveur fofona maloto hatramin'izao tsika miresaka zao nefa mbola tsy tsisy fivana ka izay le izy ny antony izahay nge zay ny olany izahay lasa mipetraka ho mpitondra tatitra fa tsy manana fahefana anafay na anasazy fanjakana rery any afaka manao an'izay azonao ka noho izany zany rehefa manao an'izay tatitra zay eo anatrehany fanjakana dia tokony mba mandray ny andraiky ny fanjakana satria manana ministère de tutelle izy dia anjarany mihitsy no manafay sy zay raha mame hoe ty misy ty tomobile ty fa rehefa aveo jerenay iny any le tomobile fa miasa mijery aloha tomobile mandraiky efa hitanao daholo ny lafiny technique ianao mba manana tomobile eny jerenao ny lafiny technique ahoana ary zany tomobile ny sezy ipetrahanao kitongilangilana ny mialatsiny any amin'ny pneu moteur tsy hitanao zany zany mahatonga ny accident be tabe eny ary be tabe nyhetsika natao mikasika an'izany fitaterana zany fa mandraka ankehitriny ndao araisitsika zao ohatra hoe ny eo fahasankarany efa nafindrangeny mpitatitra fa maninona tsy voafehy fanjakana amin'ny famindrana andreo fa hoe isaka misy zavatra atao hoe ary io olana ngeza be to Madagasikara hoe isaka misy zavatra atao ve dia ndao higrevy dia rehefa migrevy dia matahotra ny seza miveo fitondram-panjakana sa ninona dia tsy vita io zavatra io nefa atao hoe fanatsarana ianao nge zao amin'izao fotoana zao na militra ao fahasankarana raha maloto maloto nefa etsy misy zavatra efa manamboarina etsy andotam-penaka na iriananina ho fanatsarana fa tsy mety mifindra ary le olona anisan'ny hoe teboka iray resana ao anatin'ny ary ihany koa ny bien-être ahoana ny ahafahan'izay hoe mipetraka eto amintsika raha manoloanany hoe zay zavatra rehetrarehetra zay mbola santionany iainany mpanjifa sy ny vahoaka malagasy ny bien-être le dia tsy maintsy miankina amin'ny vola miditra ny posiny tsirairay noho izany zany ianao raha te hanatratra an'izay ary zay no tena hoe firenena atao hoe firenena mandroso manko dia firenena manana qualité de vie tsara manana kalitao ambony zany ny fiainan'ilay olona eo aminy ary zay mahasamihafa n'ilay antsoina hoe croissance économique sy ny développement économique zany hoe raha i Madagasikara zany dia zay no hita hoe misy croissance économique foantsika dikan'izay misy création de richesse misy arcarena misy arena voaforonao zany saingy
ny akabetsahan'ny malagasy dia mbola mahantra ary ny tena mahavariana ary rehefa miakatra le arkarena le croissance économique amin'ny alalan'le taux de croissance économique dia miakatra manaraka an'iny koa le taux de pauvreté ohatra zany tsika zao ohatra tany amin'ny taona tany amin'ny 2004 tany ny taux de pauvreté atsika tany teo amin'ny 74-75%. Amin'izao fotoana zao ny taux de pauvreté atsika 92%. Zany hoe nisy olona zany 18% ny gasy ny ray apahadimy malagasy zany lasa ny nahantra daholo tao anatin'izay 2004 hatramin'ny 2019 5 taona fotsiny zany tsika dia efa ny ray apahadimy malagasy lasa ny nahantra. Nefa raha jerena le croissance économique tao anatin'izay 5 taona zay raha raisina le moyenne afa-tsy tamin'ny période ana crise dia ambony foana zany ilay croissance économique atsika raha ampitahina ary amin'ny an'ny firenena européenne nen'ny européenne ane zao eo akaikaiky ny 2% taux de croissance économique ny atsika moyenne 4%. Zany hoe avoroy eny amin'ny endrareo créer richesse zany tsika fa makay zany le richesse dia tsy makany amin'le vahoaka fa makany amina olombitsy ka zay zavatra zay normal zay satria zay micréer an'le richesse ihany mahazo an'le richesse noho izany zay mamokatra zany lasa me manana fa zay tsy afaka mamokatra dia lasa me mahantra izy ka ny akabetsahan'ny malagasy dia lasa tsy avela mamokatra fa lasa miala tsiny amin'ilay fitenenina hoe lasa piasan'olona zany izy fa tsy izy tsony mamokatra ho an'ny tenany ka rehefa tsy mamokatra ho an'ny tenany izy zany dia lasa miariarena ho an'olo-kafa dia le olombitsy manana n'ilay capital. Dia misy adevitra be amin'izay eo zany rehefa avy eo hoe tsika neka ao anatina libéralisme économique ao anatina économie de marché noho izany ny fanjakana dia tsy tokony hitsabatsabaka amin'izany hoe famokaran'izany mihitsy fa ny secteur privé zany dia hoe tsy izay le izy fa na dia le tany farak'izay ataontsika hoe libéral indrindra raha tany ohatrany Amerika ary dia mbola tsy maintsy manao intervention foana ny État amin'ny secteur stratégique zay tena mahakasika amin'ny fiainam-bahoaka ohatra zay voalaza teo zay resaka fitaterana resaka sakafo hoan'ny olona raha sakafo maloto ka lasa miteraka aretina ho anazy ny fiarovana ny tontolo iainana zao tsika amin'ny gazety tsika efa mahita foana vokatry le pollution an'le rivotra dia lasa mitombo ny olona voan'ny AVC mitombo ny olona marary tratra aiza ho aiza ary le andraikitry le fanjakana amin'izay fa tsy miafina ao ambadiky ilay hoe libéralisme économique fotsiny. Dia misy antony lehibe anankiray faharoa koa dia le corruption tsika zao teo dia niteny hoe tsy voasazy reny le mpitatitra zay tena efa hitam-pirenena indrindra moa ny atao Antananarivo izany tsy vakivava amin'ireo mpitatitra ireo na ny fomba fitenenany an'le olona miditra ao anatin'le bus ny ara tsy fantany akory iny hoe iza dia tsy misy fanajana ny bus ny araky ny tenena teo mivoaka avao anao raha lobaka fotsy ohatr'izao ny anaovanao lasa lobaka mainty mivoaka avao raha mbo hiangony ianao misy ranomanitra fofona hafa ny azonao rehefa mivoaka avao anatin'ireny ianao kalitao ane zany nefa tokoa misy cahier de charge manina ary izy tsy manaraka an'le cahier de charge satria fantany fa na manaraka an'iny izy na tsy manaraka an'iny tsy ho voasazy mihitsy ary na voasazy azy izy ka miakatra any amin'ny fitsarana dia manome vola fotsiny izy rehefa tonga ny fitsarana corruption zany dia miala maina fotsiny ray fa tsisy voasazy mihitsy zany dikan'izay zany le fanjakana lasa tsy toteny tsony amin'le vahoaka ka rehefa tsy toteny ny fanjakana tsy misy ny état de droit zay le antsoina hoe état faible ka rehefa faible ny état dia tsy afaka heritreritra fampandrosoana mihitsy zany tsika ary tsy afaka heritreritra ny fiarovana n'izay le zoan'ny mpanjifa izay ahoana moa ny eritreretana hoe misy fanafody efa lany daty zao dia mbola misy mivarotra ihany dia tsisy mandroka akory le fanafody ary le mpivarotra azy tokoa tsisy voasazy akory ary raha voasazy ary izy androany fotsiny izy mandeha kely any amin'ny tribunal ihany dia efa mivoaka izy rapitso ka eo amin'io resaka zay le hoe bonne gouvernance raha tena tia amerina amin'ny loany zay le hoe zoan'ny mpanjifa zay sika zany dia tsy maintsy mila fanjakana matanjaka état fort tsy maintsy miady amin'io resaka kolikoly amin'ny endriny rehetra hatrany amin'ny kely indrindra ary tsy maintsy mametraka institution sy olona tena vonona anatanteraka an'izany
ary fotoana zao satria zany zavatra zany a efa naverimberina foana zany a fa reo mpanjify reo zany a dia raha mbola tsy miakatra aloha ny vola miditra amin'izy ireo dia tsy afaka izy zany anana ny zoany ahoana ny fomba ampiakarana ny vola miditra any posiny tsirairay a dia zay le hoe ampila izy mba afaka hamokatra ary rehefa mamokatra izy dia avela mba ampidi-bola ho anazy fa tsy ho iasa ho an'olona foana izy dia amelona olona zany dia ny fanjakana koa zany a dia mila matanjaka amin'ny fampiarana ny lalàna amin'izay tsy mety rehetra mba ohatra ho an'ny olona rehetra zay a tonga ny olona atahotra amin'ny fanjakana dia voaro azy zany ilay zoan'ny mpanjifa rehefa avy eo ampikotiny gamany amin'le resaka teo ny resaka moa tsika mikasika ny vidin-jiro marina tokoatra fa ny mpanjifany tsy mahalala ny détail na vidina jiro fa rehefa tonga amin'ny facture dia mandoa izy ary tsy maintsy mandoa izy satria ilain'ny tokantranony ilainy ny ankonany ary tsy ny mpanjifa tsotra ihany fa zany jiro zany a dia tena fanohitra anankiray amin'ny lafin'ny toekarena fa misy pahay toekarena moa tsika amin'ny lafin'ny toekarena eto Madagasikara na eran'izao tontolo zao ny zava-misy nefa ny ataontsika hoe tena nanaovana ampimamba ngamba ny lazako azy nanaovana fanjakana ampimamba ilay resaka jiro ka zany natonga azy nanjary nisy impact angezabe a nakany amin'ny mpanjifa zany andao resantsika ohatra hoe any amin'ny lafin'ny famokarana jiro lasa amin'ny lafin'ny famokarana jiro raha tary aloha be tary dia ataontsika hoe mbola nanana ny indekaleka hatramin'izao moa mbola misy indekaleka fa efa lazaina fa hoe tsy ampintsony rehefa tsy ampintsony indekaleka dia tamin'ny fotoanandrony mbola teo moa ny président latsiraka tamin'izany fotoana zany dia nampidirina ny Idelex fraise rehefa niditra Idelex fraise dia nanao termika izy zany dia rehefa nanao termika zareo tany amin'ny lafin'ny contrat dia efa nisy faingezabe satria zao ny contrat araka fahalalako ny contrat reo mpamokatra ireo dia tsy vitany hoe ity ny production dia iny vidiny jirama ohatra hoe 4 mégawatt ny groupe ipetraka eo ny anazy ka na 4 mégawatt dia fanarahana ao anatin'io fa io vidiny jirama ka na 2 mégawatt ary rehefa mamakany amin'ny jirama isam-bolana dia 4 mégawatt aloha foana kolokolo zany kolokolo zany ozy faharoa any amin'ny lafin'ny contrat ny tany ipetrahandreo olona ireo dia efa ny jirama any malagasy zany tsy andoavany vola ny entretien-ny groupeny jirama manao azy ny solika ampiasaina jirama miantoka ny solika fanjakana zany ny mbola mandoa ofana groupe zay vao hoe mividy ny production tena ohatrany tsy mety zany satria zao raha ny tena izy dia hoe mpamokatra ianao inona mivokatra vokarinao ataovy daholo zay fomba rehetrrehetra azahoanao fa tia ny fanarahantsika rano osotro dia ny anazy zany jiro vidiana ka ny jirama no afaka manaparitaka an'io any amin'ny mpanjifa satria droit ny jirama zay fa ianao kosa zay vidiana anazy anjaranao zany miantoka ny production anao fa fifanarahana hividianana fourniture d'énergie dikan'izay rehefa mivoaka ny 4 mégawatt anao dia iny ny tokony ho vidiana amin'ny vidiny fa tsy hoe etoany jirama daholo mifamokarana rehetra rehefa taty arina moa zany rehefa tonga ny président Ravalomanana dia ohatran'ileo mba nisy fitenenana ihany hoe hovairanga io zavatra tsy mety io fa tsy mety io efa nitaraina ny jirama tamin'izany fotoana zany fa niditra indray koa ny Enelec dia verina dia io ihany ny contrat dia niditra daholo rehetrarehetrarehetra dia io ihany ny contrat dia azagaga raha ohatra hoe ohatran'ny misy situation ny jirama amin'izao fotoana zao ka na inona ataon'ny jirama amin'izao fotoana zao na inona ataon'ny jirama dia tsy tafavoaka mihitsy io raha mbola izay foana ny contrat mipetraka eo tsy mazava zany io contrat io fa aminay zany ohatra ny fijerinay anazy lasa misy resaka araka nytenentsika teo hoe ohatran'ny sanatrive misy resaka fifanarahana atsokosoko ao anatin'ilay izy mahatonga an'izay zavatray ny faharoa dia ity misy fiatraika angeza be any amin'ny vidiny jiro io ho an'ny mpanjifa lazaina fa hoe
mivarotra manao vantsaperta ozy izy moa ny ilazany azy ny mivarotra fatiantoka ny jirama fa za ohatra ny ozy izy aho hoe tsy voatery hivarotra fatiantoka ny jirama fa noho maninona ny jirama mbola mivarotra fatiantoka nefa ny izy miantoka nyity famokarany ity a mbola mividy an'le le énergie dia ohatrany hoe tsy mitombolo hoe hito fanjakana fa mamea 400 millions d'ariary par mois subvention makay zareo mba ataovy mazava amin'ny vahoaka io fa vola vahoaka io a mba ataovy mazava amin'ny vahoaka ary io 400 millions d'ariary io isam-bolana io hoe nakaiza marina io zavatra io fa ny zava-misy amin'izao fotoana zao raha jerena dia hoe tomobile tsy manana ntsony ny jirama fa manofo zany ne tsy lafina gestion e tena anisan'ny mahatonga ny fatiantoka be da be zany satria raha ofana tomobile anankiray ataontsika hoe tsy manina ataontsika hoe ny en moyenne zany 700 000 francs FMG dia raha misy tomobile zato efa 4 millions par jour zany voaka amin'ny jirama isan'ny mampikaikaika ny mpanjifa tokoa izay resaka vidin'ny herinaratra izay sa eo ihany koa ny vidy solika ahoana no ahafahana hoe mifehan'izay na ny fanjakana miaraka amin'ireo mpisehatra ao amin'ny mpandraraza sehatra tsy miankina ihany koa satria mitentina 5.7 miliara ariary isam-bolana ny fatiantoka sy ny vola tsy fantatra hoe makaiza ao anivon'ny orinasa jirama ny jirama sy ny resaka lasance io dia atsony hoe secteur stratégique raha vo io zany tsy voafeha dia tsy voafeha araka le voalaza teo le zo amin'ny mpanjifa sy lay fisiny ny fiakaran'ny vidin'entana amin'ny akapobeany mihitsy ny tena olana amin'ireo raha ny eto Madagasikara mihitsy zany ny fahitana azy dia ilay tsy fisiny ny fanjakana tsara tantana na le bonne gouvernance ny condition ny bonne gouvernance efa voalazantsika teo dia tokony foanana foana tanteraka moa ny tsy misy fa atao farak'izay ambany ny fisiny ny kolikoly dia ny isan'ny faharoa amin'izay bonne gouvernance zay dia ilay mangarahara na ilay transparence rehefa mihaino ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa teo itsika izay tena katoavinay tanteraka satria izay koa mpanjifa dia hita fa tena tsy misy mihitsy zany mangarahara amin'ny resaka vidin-javatra raha ny eto Madagasikara izany ary tsy misy mahafantatra mihitsy tokoa hoe raha io tokoa moa mividin'ny jiro fa maninona le izy no io raha io ny vidin'ny rasantsy fa maninona no izy no io fa ny valy teny amenay mpahay toe-karena amin'le izy dia hoe lalàna ny tolotra sy ny tinady io ka rehefa miakatra ny tinady dia miakatra zany le vidiny rehefa miakatra ny tolotra midina zany le vidiny tsy tena izay anefa n'le izy ary natoaraka izay le izy nataontsika hoe loi de l'offre et de la demande zay zay le mbola naveriko teo hoe ny bonne gouvernance naizanaizy raha-tany tsy maintsy misy ny intervention de l'État rehefa misy ny défaillance amin'ny marché ary ny atao hoe défaillance amin'ny marché dia hoe fisian'izay inflation fisian'ny chômage fisian'ny fahafamividy ambany dia ambany zay ka rehefa mi-intervenir l'État dia tsy tokony manao spéculation koa ny État satria ny État tsy mitady tombony raha ny tena marina fa ny antsika zany rehefa manao subvention l'État dia lasa mitady tombony ho anazy zany l'État na le ministre ny ministère na le ministre ao anatin'iny État iny na mahagaganao ihany raha ohatra hoe amina lasance ohatra dia hoe misy ministre tompona station d'essence BDP dia hoe zany zao ohatra ny hoe tokony tsy mety raha ny tena marina raha jerena io le vidin'ny lasance io rehefa tena jerena ny structurana prix an'io dia misy zavatra anankiroa azo esorana ao anatin'io ohatra fotsiny zao ilay tombony alainy ny station d'essence hita fa ambony be iny fa maninona mory zareo tsy mety mampidina an'iny tombom-barotra izay alainy iny mihitsy ny faharoa ilay taxe alain'ny fanjakana koa tena ambony be mihitsy misy karazana taxe be dia be ao maninona ny fanjakana raha mandefitra amin'le taxe sasany ao anatin'ny essence io apidina vidin'le lasance iny ange récupérer rehefa miakatra le consommation an'le olona noho izany
azo fezina tsara mety azo atao koa efa natao proposition zany taloha hoe atao taux de change fixe ny an'ny secteur pétrole rehefa hividy lasantsy izy a mba tsy hanaraka n'le fiovaovan'le vidin-dasantsy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena fa indrindra rehefa miakatra be le vidiny eo noho izany zany a tena azo atao tsara mihitsy mifehan'io vidina lasantsy io a raha toa ka mandray andraikitra le fanjakana raha toa ka misy le mangarahara raha toa ka miena lay corruption anatin'le izy de ohatran'izay koa le vidina jiro de efa tena voalaza teo hoe ampiry taonany maro zay tsika nahita fa le fanaovana n'io termika io any tena mahatonga n'le vidiny jirama miakatra lava io a fa matola izy mbola nijanona termika ihany a zany hoe mbola mifandray amin'le solika matsy eo rehefa avy eo le fanjakana ve zany te amelona n'ireo groupe pétrolier be reo sa nisy fanarahany fanjakana manokana tamin'ny zareo reo sa le ministera misy fanarahany manokana fa le termika nefa ela be ny tokony ny alany any amin'ny hydraolika zao tsika ny tokony mandeha satria ny rano eto amintsika feno azo anaovana source hydraolika zay manaiky fa hoe ny investissement amin'ny hydraolika io a de sady ela no mila vola be zany kanefa zay kosa aloha ny tsapa taty amin'ny faraparany amin'izao fotoana zao a efa hita hoe nahatsapan'izay any le fanjakana hoe raha tena te ampidina an'io vidin-jiro izy tsy hisy n'io délestage intsony a andao hiverina ary amin'ilay hydraolika ilay barrage hydraolika de hitantsika tsara io projet ngeza be fa mandeha tsy tadidiko moa na voly be izy teo na izy le hoe hofitaina amin'ny 2023 io fa zava-dehibe zay aloha fa zay mbola hoe hiandry ery amin'ny 2023 fa efa hita koa le ezaka zany zao amin'io le resaka hoe source hybride amina électricité a de mifampiasana an'ireo le source hafa zany akoatran'ny termika sy ny hydraolika ny éolienne ny solaire zay efa manomboka mahazo vahana iny sady miaro ny tontolo iainana raha teo dia efa nanomboka ny tsapa lay fandraisan'ny fanjakana andraikitra kosa aloha tamin'izay tamin'ny nanomboka tamin'ny teo amin'ny telo taona teo zao zay vao nanomboka tena tsapa ka reny zavatra natomboka reny a tokony ho tohizana zao manko tsika zao miresaka éthanol indray dia tokony isy zany le continuité hoe le barrage hydraolika teo le solaire teo le éolienne teo tokony tohizana de manampy an'iny lay éthanol dia amin'izay fotoana zay zany mba manatentsika fa afaka ataona vitsivitsy engany mba ao anatin'ny folo taona raha elandrindra satria zay mpanjifa tokoa no efa maiky amin'io a tsy hisy tsony ny délestage a mba midina ny vidin-jiro a ary indrindraindrindra mba angarahara tokony misy asana atao amin'ny any anaty internet na avoaka amin'ny gazety isan'andro le structure na prix a na zay ngamba tokony andraikitry ny ao amin'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa tokoa hoe ahoana ny ahafahantsika manao mangarahara n'ireo structure na prix a amin'ireo le secteur stratégique reo a mba ahafahan'ny vahoaka rehetra mahafantatra ny tsy mety ny vahoaka ny rehefa misy zavatra tsy mety a de tsy voafianao foana izy ary tsika teto efa nahatsapan'izay ka raha tena mila amin'ny zay ny condition fahatelo amin'le bonne gouvernance teo manko ohatran'le corruption sy transparence de le hoe stabilité politique raha te hanana stabilité politique sika de tsy maintsy politique mitodika any amin'ny mpanjifa zay le any amin'ny satisfaction les besoins an'le olona hiaméliorena le qualité de vie any a de indrindraindrindra ma zany amin'le hoe fampiakarana n'lay revenu par tête fa aiza ve de le tsika malagasy ve zao ny revenu par tête de mbola latsaky ny $250 latsaky ny $2 par jour zany raha $2 par jour zany eny ohatrino moa zany zao a raha ampitomboana 3,000 izy 9,000 ariary isan'andro ane zany ny miditra amin'ny olona anankiray nefa ny tsika mbola tsy zay akory mbola latsaky zay satria mpanampy an-trano amintsika ane zao firy amintsika mba manana mpanampy an-trano mandray 3 hetsy zany vitsy kely ane 2 hetsy raha tsy raisin'ny mpanampy an-trano nefa nisy efa tsy misy mamin'le sakafo azy tsony zao ny olona satria efa lafo be de hoe izy ihany no vidin'ny sakafony de zay le hoe pauvreté 92%
ka raha tsy miakatra zany io revenu par tête io a dia io koa maika efa ny eny moa iny tamin'ny resaky ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao le hoe ho ampiakarintsika 200 000 ariary na roa hetsy ariary ny salaire ambany indrindra zay pahitaiko arena rehefa nahita hoe raha toa ka voatatana tsara araka ny tokony ho izy ny volam-panjakana ary raha toa ka voapriska tokony ho izy apiditra ny andoa impôt ny tokony andoa impôt miena ny resaka corruption na dia avy telo en'izay raha hatrany amin'ny 600 000 ariary par mois isam-bolana ny karama ambany indrindra mbola tokony ho zaka amin'ny fanjakana tsara fa ny tena olana eto amintsika zany na dia io le fampizarana n'le budget ampanjakana io fotsiny ary ianao zao mitendry raha budget ampanjakana any amin'ny 11 000 milliards d'ariary isa-taona eo 11 000 milliards d'ariary tsy haiko ny manao an'izany amin'ny teny malagasy fa sarotra be raha 11 000 milliards d'ariary zany voatsinjara tsara araka ny tokony ho izy dia mba mety avitana misy parti betsaka amin'izay any ahafahana manao investissement sy ahafahana manampy mampiakatra ny olay karama ny farany ambany indrindra tsy mampiasa mpanjakana ihany fa ny hatrany amin'ny secteur privé ary dia manaraka rehefa avy eo satria misy rispo zany izy ambokatra bebe koa rehefa mety tsara ny environnement économique iainany ao anatin'izay ihany koa ny hoe fifezana ny viditsolika ny ao amin'ny site ny OMH moa dia efa ahitana an'izay structuration zay amin'ny volana avril izao zareo no misy famoam-baovao hoe anao structuration vaovao inona no mety hoe sosikevitra reo avy ato amin'ny mpiaron-jony mpanjifa ahafahana mifehy an'ilay viditsolika sy ny sanda alohan'ny mpanjifa amin'ny jirama raisy kely angamba aloha farana kely mikasika an'le structure de prix ny jirama satria raha ohatra jerena anjoko ingeny tena misy fetraka angeza be ho an'ny vahoaka tsy fantatry ny olona koa nge io zavatra io satria raha tonga any amin'ny agence izy manao contrat dia inona ny zavatra ampiasainao ianao zany tokony manao tarifa 14 tsy fantatry le olona kory inona dikan'izany tarifa 14 tsy fantatry le olona kory inona dikan'izany zao lera zao lasa dia gaga ianao fa misy tarifa miseho foana 14 dia lasa 15 dia lasa 16 dia lasa dia beta be le tarifa fa inona dolo reo tarifa reo fanja asa tsy voafehy le olona ao ve le izy mialatsiny ako amin'ny fitenenina hoe tsy voafehy ve le izy ka manjary mamoropolona n'leo karazana tarifa reo le olona sa hoe zay ve nietretina ny enjehana le fatiantoka tsy mahenjika fatiantoka zany fa rehefa ohatra ianao tsy mavita le couvrement anao dia tsy ara-dalàna koa zany ny vola miditra amin'ny orinasa dia mazava ho azy fa fatiantoka koa zany ny zavatra anankiray hoe tonga ao amin'le agence le olona tsy voafehy jirama le hoe raha tena olona taloha zany tena nisy ny zavatra any hoe tsy mihoatra ny rokilaoclao nomena ny olona tsotra mpanjifa tsotra ary zay mety mahafia an'le io resaka production io hoe tsy mihoatra ny roklao nomena zany hoe 10 ampère ny ilazana azy 10 ampère nomena ny olona tsotra dia mihoatra ny 10 ampère izy déclenche automatique io disjoncteur io fa mihoatra n'izay ndray dia miteny le izy hoe mena 15 ampère nay ianao satria fa manomboka mampiasa frigo ianao na manomboka mampiasa fatany ianao ka mihoatra ny 15 ampère nay ianao dia midéclenche io fa amin'izao fotoana izao sady tsy voafehy ny arabaritra no tsy voafehy ny ala sisa-karazany ao anatin'ilay ny vol sy ny anarehetritra zany tsy voafehy en plus ny appareil de comptage ny jirama tsy normalisé satria zany appareil de comptage zany tokony misy zavatra anankitelo dia anisan'izany ny tableau de comptage zay misy disjoncteur sy ny compteur ka raha vao mihoatra ny zavatra ampiasain'le olona dia midéclenche dia afaka miala avy hatrany izy ohatra hoe tsy mazaky ty fa matoa io mbola mazaka mangalatra zany le olona azo tsy voafehy hoe zany zavatra zany dia manjary ty amin'ny tarifa ty ny hinanana amin'ny vahoaka zay ny le olany lasa ny amin'ny vahoaka fotsiny no tsy ifonao anatin'le izy nefa ianao ny fitantananao mihitsy le gestion araka ny tenen'ny paitekarena moa zany hoe le bonne gestion tsy mandeha le bonne gestion zay ny olana amin'ny resaka solika
dia ady lehibe nataonay tamin'ny andriamatoa ministra tamin'izany fotoana zany ary nipotra foana zay zany natonga antsika tamin'ny heritaona nanao an'ireny miara-manonjy reny zay nifampiresahana mihitsy mikasika ny solika io solika io satria aiza kosa ve dia isam-bolana dia isonitra ny solika isam-bolana anao dia mahita hoe misonitra arizato misonitra roanjato misonitra valopolo tsy misy raha midina dia midina 10 dia mivelona indray avy eo misonitra 10 am'zato mba tsy normal dia lasa zay nanatona ministre monsieur le ministre tsy mety amin'ny mpanjifa io raha ohatra eritreretana fa tsy manana tomobile fiara daholo ny mpanjifa fa kosa ny olona rehetrarehetra dia mampiasa ny taxi be fa tsy misy fiara zay tsy manjifa direct zany amin'ny alalan'ny tomobiliny dia any amin'ny taxi be dia lasa ny taxi be no mampiakatra ny any aminay zany fahitanay solika hoe fa nanome ohatra eto amin'izany fotoana zany fa maninona moa ny tsy averiny ny raffinerie eto Madagasikara satria raha miainga avy any amin'ny golf tsika maka ny solika reo pétrolier reo zany miainga efa produit fini tonga eto amintsika produit fini miainga any amin'ny golf izy maka an'leo ny brut dia miodina any dia atao Maurice izy miraffine azy dia produit fini tonga eto amintsika dia samy mana dia nahoana moa raha izay rehetrarehetra lalana izoran'izay fa raha ohatra tsika ka manana raffinerie eto Madagasikara mba mety direct le izy tonga dia eto Madagasikara dia afaka manao pretsika tsika zay nanay solution andriamantorako David marina mihitsy zay ny zay manko le lazaiko hoe fandraisana andraikitry ny fanjakana tena tokony manana an'izay raha tsika nge nanana raffinerie hatramin'izay fa noho ny avy eo le izy lasa nikatona ny anton'le izy dia hoe satria tsy inona le raffinerie atsika tsy lafo kokoa zany ny manadio an'le solika amin'le raffinerie atsika raha manadio an'le solika ary amin'ny raffinerie an'Île Maurice ary tsaratsara koa ny kalitao an'le solika avary amin'le raffinerie an'Île Maurice raha le par rapport amin'le kalitao an'le solika amin'ny raffinerie atsika fa maninona moa no izay le izy nefa taloha ny raffinerie atsika no tsara zay zany le hoe nisy mauvaise gouvernance mihitsy zany tao anatin'le izy manaraka an'izay io resaka solika io dia io koa nge tsy voatery hoe rehefa manafatra solika manko tsika any amin'le fampijirika tsika ny manafatra an'le solika fa tsy manafatra any fotony any amin'le tena mpamokatra azy fa manina moa tsika tsy maintsy makany amin'le efa mpanelanelana fa tsaratsara koa zany atsika raha tena any amin'le fotony mihitsy no mividiny le solika dia zay le hoe aty amintsika any le izy fa roa manarakaraka an'izay io le resaka solika io ihany koa raha mandray any kany i Malaisie zao tsika i Malaisie dia isan'ny mamokatra solika ary Madagasikara zao dia manomboka mamokatra solika ihany koa ny Malaisie fantany tsara ny kalitao an'le solika avokariny ao fa tena tsara be zany dia reny solika reny manko rehefa tsara be ohatray le kalitao dia azo tapohana zavatra hafa izy zay izy vao tonga amin'io le kalitao atsika ampiasaintsika ty hoe SP sy ny isan-karazany io dia ny ataon'ny Malaisiana amidiny lafo be eo amin'ny tsena iraisam-pirenena iny le solika tsara tarehibe an'iny satria mbola azo tapohana dia mividy izy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'ny vidiny ambanimbany kokoa dia lasa mahazo tombony zany izy amin'ilay solika ka ohatran'izay zao ny antsika malagasy hoe raha manomboka manao an'le solika tsika dia tokony ho jerevantsika zany zay hoe ohatrohatry ny ahoana ny qualité an'le solikatsika ary ahoana ny fomba hitantanantsika n'izy io dia n'izao tsika mbola manomboka zao ary eo le ilaina le transparence ao anatin'le satria efa nisy hevitra tsara ny le hoe amin'io le fuel lourd moa filazandraga eo an'iny le atsika iny hoe inony anodinana an'ireo le centrale thermique an'ny Jirama eo dia nefa tohatrany tsy dia tena hita tsy naomby indray le izy fa ohatrany lasa miverina tary amin'ilay mpanafatra solika vahiny indray zany le contrat ka eo le lazaiko hoe tokony misy volonté politique ferme zany ny amin'ny ampidinana an'io
vidina solika io azo atao tsara ne ny manao na conférence nationale momba vidy solika fotsiny azy andraisana ny hevitra hoe le manam-pahaizana rehetra ampidinana an'io fa ny fahitana mpahitoekarena azy amin'ny akapobeany aloha dia azo atao tsara ny mampidina an'io vidina solika io raha misy an'izay fandraisana andraikitra ny fanjakana zay araka ny teneniko teo hoe azo ny fanjakana avy hatrany mandefitra kely amin'ilay taxa dia azo mifanjakana avy hatrany ny miteny amin'ilay pétrolier ampidina ny bénéfice marge bénéficiaire alainy dia azo ny fanjakana avy hatrany koa ny mitady mpamaty solika hafa moramora kokoa amin'ny court terme zay amin'ny long terme efa mandeha le fitrandrahantsika ny solikitsika atao anatiny dia hivarotra an'io tsika tsy voatery itsika atao anatiny ange ny anjifan'io fa azotsika amidy any ivelany ihany koa zany le izy ka le solika mifandray amin'le jirama zay rehefa avy eo dia miala tsy kelikely amin'ny fampiasana solika ny jirama fa mandeha any amin'ny termika sy ilay source éolienne sy ny solaire hydraulika zany resantsika teo. Amaraparanantsika ny fandaharana amin'ity androanyity anisan'ny tena hoe sehatra raha ny hita aloha isongadinan'izay hoe tsy fahazakan'ny olany mpanjifa izay atao hoe ny olany mpanjifa amin'ny ankapobeny dia amin'ny ny vokatra ny fahefa-mividy ny sandam-bolantsika midina foana ny solika ny herinaratra akoatra ny sakafo hanina moa zay mazava loatra sy ny karama raisiny isam-bolana ireo no anisan'ny tena hoe tsy sehatra mampikaikaika ny mpanjifa sy ny vahoaka malagasy kanefa ny raha ny hita tsy zaka ilay izy kanefa pasifa be ilay vahoaka malagasy mety ho tonga amin'ireo hetsika tony gilet jaune na ireo foulard rouge na ny any amin'ny firenenkafa ve isika manoloana an'izay hoe raha mitombo ilay tsy fahazakana sy ny hoe fipoahana ara-tsosialy ny fijeriko azy angamba ozy aho hoe misy fanjakana vaovao aloha tsika zao velao izy hiasa jerentsika satria matoa misaorana anareo androany satria androany moa ny atao hoe journée internationale des droits de consommateur dia afaka niteny tokoa zay amin'ity zavatra ity fa raha fijerena azy misy amin'ny fanjakana vaovao eo afaka hijery tsara izy angamba mikasika ny lafin'ireny zavatra rehetrarehetra mahita fotsiny zay hoe ny sandam-bola eto Madagasikara dia tena efa io mampidina ny volantsika satria ny vola vahiny raha zahay mijery amin'ny zava-misy dia ny vola vahiny le tsisy miditra any banque centrale zao le satria betsaka loatra reto mialatsiny amintsareo betsaka loatra reto manao change ty ivelany reto ka le fijery anazy hoe raha ohatra ianao ny olona zao raha voaly an-dafy dia any dia efa misy miandry hoe change any amin'ny port any amin'ny aérodrome zany dia mihoatra noho ny alaisan'ny banque azy le izy dia tsy maintsy makany ny olona noho izany asa tsy fantako hoe misy sikevitra hoe mba foanitra io na hoe mba jereo zay tokony marimaritra iraisana amin'io fa io vola eo ange ao amin'ny zareo ary vahiny tena betsaka manao an'io eto dia ao amin'ny zareo io dia eo ihany indray io dia miverina makany iverina fa tsy makao banque centrale mihitsy ka azagaga raha ohatra hoe midina foana ny sandam-bola eto Madagasikara ka io ny mila fehezina zany fa raha voafehy zany vola mivoaka sy miditra eto Madagasikara io amin'ny lafin'ny devise zany dia za mino fa ilamina amin'ny lafin'ny hidina be da be io fa misy mpahitoekarena hidina be da be io sandam-bola io raha voafehy io taloha ohatrany taditika any voafehy ny vola mivoaka voafehy ny vola miditra ny vola miditra tsy mifehezina fa ny vola mivoaka fehezina fa amin'izao fotoana zao tena gabraraka be le izy ka tafiditra anatin'ilay bonne gouvernance foana moa zany za mahita hoe sao dia misy magoa hafahafa ao anatin'ilay izy misarika ny sainy manam-pahefana amin'izao fotoana zao hoe jereo io fa io no anisany na mpiakatra vidiny mpiakatra karamitsika na aninona dia tsy miala foana io raha mbola io ny zavatra miseho fa na ataontsika hoe mbola ny olona nge misy nge ny malagasy zao ataontsika hoe mandray 5 millions fa mitrosa ihany mitrosa satria arakaraka ny raisanao an'ilay 5 millions mampitombo ny charge anao zay aza diny raha zatra mandray 1000 francs ianao dia 1000 francs ianao mitady fa raha zatra mandray 5 millions ianao dia mihoatra 5 millions koa ny hainao mamoaka tsy mampiditra ka hoe zay hoe io mila ho fehezin'ny fanjakana izy io
mba apary tsara ny toany volatsika zany apatsara ny sanabolatsika. Ny faharoa dia hoe raha tsy mieritreritra ny fanjakana ngamany hoe mametraka mihitsy lalàna ataontsika hoe reny procédure reny ma tsy matetika ohatrany hoe le olona ihany manao le procédure dia ao anatin'le procédure ihany le olona mangalatra. Ka raha tsy ny fanjakana mihitsy manatsara ny lalàna misy amin'izao fotoan'izao, zany hoe lalàna tsy natao hoe fehezana be moa tsy natao hoe kabraraka nge zao hoe lalàna nge amin'izao ohatran'ny tena kabraraka be dia tsy hitanao tsony le izy dia ny aty amin'ny mpanjifa moa zany dia tsy maintsy miaina foana ao anatin'le izy miaina foana hoe ino dia mitaraina fa tsisy mpamaly taraina zany hoe eo ambonin'ny coup de réponse izy tsy afaka matory fa mihevaeva ohatrao fotsiny satria le vitaraina tsy mety olototona mihitsy zay fitetra. Tsy etsatsesa tsy aritra ihany koa ny ako mampametra-panontaniana hoe mbola misy tahirina volamena ave eo amin'ny banque centrale na eto amintsika amin'izao fotoan'izao amena fitenenana ianao toyana. Ny olana be mihitsy aloha io resaka taux de change io manko olana be satria lasa nidiadevitra be talohan'ny tao anatin'ny propagande reny ny hoe andaotsika hiverina any amin'ny taux de change fixe fa tsy ataon'io taux de change flottant io tsony dia hoe mety misy mahatsara azy le taux de change fixe fa tsy maintsy manana tahirim-bolamena be dia be tokoa tsika zay vao afaka miverina amin'izay taux de change fixe zay. Raha ny ao amin'ny banque centrale ao aloha tsisy tsony ao tsisy tahirim-bolamena tsony ao ary zay nahatonga misy manao sosikevitra zao hoe reo volamenatsika be dia be izay lasa ny vondron'olona amidin'ireo zany ke tsika iza moa mpivarotra volamena ara-dalàna zao dia fantatritsika zany hoe volamenatsika zany lasan'ireo le vondron'olona reo. Raha reny volamena rehetra reny avaiza reny ny trandrahana raha ny ampahany be dia be amin'ireny mba averina atao réserve ao amin'ny banque centrale dia mety mba hatanjatanjaka kokoa le volatsika. Ka ino manko hoe rehefa tsisy volamena ao zany dia tsy maintsy soloina devise le izy zay le hoe réserve de change. Tsika efa tsy manana réserve en or tsony. Réserve de change atsika raha filazan'ny mpahay toe-karena azy dia hoe ampy tsara satria rehefa hoe mahavita 3 mois d'importation le izy dia dikan'izay zany efa tsara. Kanefa na izany na tsy zany mba ahafahantsika manana stabilité monétaire ao anatin'ny lavitrezaka zany dia tsara foana ho stable koa io réserve de change atsika io satria izy inge miovaova indraindray io latsaky ny 3 mois indraindray mihoatra ny 3 mois indraindray tena 3 mois fa tokony gardena amin'izay le réserve de change zay dikan'izay zany dia tokony mametraka lalàna tokoa fanjakana mifehany io araka ny voalaza teo io famarotana devise amin'ny eny amin'ny marché parallèle moa marché noir amin'ny fitenen'io taloha varomaizina devise zany satria ireo olona rehetra ange tsisy manana lalana hivarotra devise ary azo rofina tsara reo raha ny tena izy azo saziana tsara fa ntsika aloha izay foana ireo ange mifanaraka amin'ny banque le banque ao ihany mamoaka an'le deviseny amin'ireo rehefa makao amin'ny banque ianao dia hoe ho any ivelany ianao zao na hividy zavatra anao importation ianao dia makao amin'ny banque dia tsy misy tsony ato fa tsisy réserve de change ary any amin'ny banque centrale fa tsy hainay dia aiza moa ianao ny andeha tsy maintsy eo amin'le parallèle eo ivelany eo zany ianao nefa ry zareo ihany no mivarotra n'le izy le ivelany eo dia lasa tsy voasazy zany tsy voasazy tokoa zany ary izay maharatsy an'le hoe monopole ny ao anatin'ny secteur financier manko zany ny secteur financier atsika lasa misy lasa oligopole moa fiteny azy olona vitsivitsy opérateur vitsivitsy zany no mifehan'le izy le système financier mba tsy tenenana nationalité ana olona raha mijery ny banque nefa antsika dia fatantsika hoe inona daholo nationalité an'ireo banque ireo ary izay tsy fampiny ilay fifaninanana eo amin'io secteur io izay no mahatonga an'io fisiny izay le resaka tsy mahavoafehy tsony le taux de change zay io taux de change io zany dia zao tokony io stable io ary tsy tokony hidina be ohatran'io fa ny tena mahatonga an'io manao an'io dia tena misy olona manao spéculation an'le izy mihitsy ary zay foana ho le olana eto amintsika misy ataoko hoe entre guillemets misy olombitsy zay mahazo tombony amin'le système misy
dia manao zay fomba rehetra hitazomana niny système azony tombony iny izy a nefa ny fiatraikan'izay dia le vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny me mahatra ary le fanjakana hatramin'ny fanjakana lasa voafehandry zareo ireo na voafeha amin'ny vatana na voafehan'ny akolaka dia lasa tsy afaka mitsinjon'le vahoaka koa zany le fanjakana rehefa avy eo ka fotoanan'izao mba hiverena amin'ny fanjakana ifampiresaka amin'ny zareo ireo raha ilaina zay a mba hatonga ny politika ny fanjakana zany mba hitsinjo bebe koa an'izay le zohan'ny mpanjifa izay a sy hiaro ny fahefamividin'izy ireo satria raha mbola ambany be ohatr'izao foana ho a ny fahefamividin'ny malagasy a mahantra eto foana tsika ary tsisy fampandrosoana azo resana zany. Tsy ampiafatsika miresaka ny fantrana sy ny fampandrosoana ny Madagasikara ny adiny iray ato anatin'ny fandarana Ankitsipo fa andeha ho fehisitsika izay rehetra voalaza ato anatin'ny ora iray izay niaraka tamin'ireto vahiny ireto raha tsy aivina dia mikasika ny fanjifana sy ny olana ireo sosikevitra entina azo entina mahana izay olany fahantrana izay ampandrosoana bebe kokoa ny mpanjifa sy ny vahoaka malagasy no nitondrana jefitra teto amin'ny fandarana Ankitsipo tamin'ny ity androany ity omena iray minitra avy teny famaranana ianareo mirahalahy vahinina saina izay ankasitrahana tamin'ny famaliana ny antso androany atombokontsika eto amin'ny mpiaronjony mpanjifa. Ia dia misaotra ny koltivy moa zany nandrainay androany ao anatin'ity fankalasana ny lalàna andriraisam-pirenena amin'ny zon'ny mpanjifa ity a ny teny farany akamate zay hoe apetrakay amina trian'ny fanjakana aloha ny satria tena misy andraikitra fanjakana angeza be ny fitsinjovana zany mpanjifa zany izahay tsy mikely soroka ao anatiny manome foana ny fiaraha-miasa mametraka ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana ary eto dia manao antso avy zay hoe betsaka le resaka fahefamividy teo ny zava-misy isaky ny mampiakatra karama fanjakana dia miteny ry amin'ny radio na ny télé dia miakatra avy hatrany dia miakatra ny vidin'entana ka zay mbo raha azo atao angambano zay dia hoy zay hoe mba hatovy atsokosokany fotsiny le fampiakarana karama aza atao mitabataba mba tsy ampiakarana le vidin'entana itsy na izany na tsy zany anefa dia misy ao ny atao hoe ministèren'ny commerce zay tsy teny hoe tsika moa anatin'ny atao hoe libéralisation dia ohatra ny anahirana ny teny hoe fihezo re le vidin'entana tompoko fa alao mba aleha amindrariny ny fandehan'ireny vidin'entana ireny fa miopampana loatra ny tombony alain'ny mpivarotra ao anatin'ilay izy ka misy fiatraika angeza be ho an'ny mpanjifa miantso amin'ny mpanjifa zahay ny toerana misy anay dia ao ambody filao ao ministèren'ny commerce raha ohatra misy ny olana zay mahazo anareo mpanjifa na amin'ny lafininina na amin'ny lafininina vao resakintsika rehetrrehetra teo rehefa mahakasika afaka manatona anay anareo dia misaotra indrindra tompoko. Ny azonay avy aty amin'ny mpahay toe-karena lazaina maranana an'izao dinidinika nataontsika izao dia ny hoe ny tanjona tena tokony ho apetraka tanjona faratampony mila apetraky ny fanjakana mpitondra fanjakana dia ny fampiakarana aingana ny vola miditra isam-batan'olona na ny revenu par tête betsaka ny fomba ahatongavana amin'izany efa isan'ny resantsika teo fa ny tena lehibe indrindra dia ny bonne gouvernance aloha io bonne gouvernance io dia ny fihetom-boana io dia ny ady mikolokolo izay efa tomboka amin'izao fotoana izao ary indrindrindra ny mangarahara eo amin'ny lafiny rehetra dia tsika moa izao manomboka amina fitondrana vaovao dia mila olona ihany koa zany tena vonona hitsinjo an'izay tombotsoan'ny vahoaka izay no mitantana n'ilay firenena amin'ny ambara tonga rehetra mihitsy ka izay tombotsoam-bahoaka zay no tokony ho primé voalohany amin'ny tombotsoa manokana fa ny antsika manko matetika mitady ifamadika amin'izay hoe tombotsoa manokana aloha dia ho hita eo le tombotsoam-bahoaka rehefa avy eo ary le fanjakana le mpitondra fanjakana zany dia tokony ahay hitsinjo an'izay hijery tsara an'izay olona tena vonona
hijery ny tombontsoam-bahoaka izay a misy an'io programme vaovao hoe émergence de Madagascar io zao a fahitana pahitoekarenany io amin'ny ankapobeny a de tsara le izy satria io isan'ny nampandroso ny Azia nampandroso ny Afrika i Afrika eto akaikitsika eto a na i Afrika atsimo saingy zao tsy ny olona rehetra ny mahatakatra an'io sy mahay an'io fa misy manam-pahaizana tsy vahiny ihany fa betsaka amin'ny manam-pahaizana malagasy zay eny amin'ny université betsaka ny niarany asa nanao an'io le IEM fa tany amin'ny taona 2014 io natomboka fa indraindray zany adino reny le manam-pahaizana malagasy reny rehefa tena ampiatra an'le izy a de lasa miravoravo tanany izy ny tsika malagasy ange manam-pahaizana malagasy eny tsy de tia miady sezy fa mipetraka fotsiny eny ambohitsay reny izy de rehefa tsotsonareo ohatran'izao izy de miresadresaka eny izy zay ny toetrantsika malagasy fa izy tsy teny aminao mihitsy hoe za meo an'izao na meo an'ity satria ny tombontsoan'ny vahoaka no mila jerena ka fotoana mihitsy zany zao anamboarana na ny lalàna ary reo be de be ny lalàna nisy fotoana zao nanaovana nandraisana anjara tamin'izany hoe fanamboarana ny lalàna momba ny grands investissements eto Madagascar io nalefa tany amin'ny Assemblée nationale le izy tsy hita zay toy an'le izy aloha avy eo ka misy lalàna be de be tokony ho amboarina zany zao hifidy ny député kotsika eo ny zoan'ny mpanjifa eo ny izay pahitoekarena moa maraka an'le cercle manana ny cercle de réflexion des économistes dia afaka miara mba mandray andraikitra jolina ange amin'ny fandrafetana n'izany lalàna vaovao mifanandrify amin'ny tanjona tiana tratrarana satria tia ambolohany hatrao dia efa tsara petrapetraka tsara dolo zany mba tsy ho ary amin'ny afaka telo taona ary indray vao etsiketsika indray ny vahoaka hoe ahoany ty fijaliana be ty dia tsy stabilité politique indray tsika dia manatitra ny fisaorana ny Cool TV nafana mifampiresaka teto misaotra anareo tamin'ny fanasana ary dia misaotra ihany koa tamin'ny tao amin'ny mpiaro-ny zoantsika mpanjifa satria zava-dehibe ny resaka izay nentina teto misaotra tompo eny tompoko dia mamerina ihany koa ny fankasitrahana nareo mirahalahy nanaiky hitondra izay fanehoan-kevitra izay teto amin'ny fandarana Ankitsipo androany isaorana feno ihany koa isika rehetra ny tokantrano sy manerana an'izao tontolo izao izay manaraka ny fandarana Ankitsipo amin'ny alalan'ny Cool TV amin'ny alalan'ny Canal 7 fa ihany koa ny YouTube sy ny tranokala tv.cool.amg antenena ihany koa fa tonga ny amin'ny tafapaka ny amin'ny mpanjifa sy any amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ambaratonga izay fanehoan-kevitra entina teto amin'ny fandarana androany ka dia ho fanohitra hoentina indray amin'ny fampandrosoana ny firenena dia izay ihany koa no hoentina manakatona tanteraka ny pejy ny fandarana tamin'ny tsy androany ity mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny herinan'io tahaka izao indray veloma tompoko